Afa nanatrany tety amin'ny plaza Ampefilo, nandritra ireo telo andro nanatanterahana ny hetsika mangamanga andihan'ny fahefatra. Toy ireo andihany teo aloha dia tonga marobe ireo tanora namaly ny antso tao anatin'ny faharesen-dahatra, hitantaratra amin'ny fomba fitafy, fihetsika, ny fifaliana sy ny fiaramentana. Mangany fotsiny ny fahamehana andray anjara amin'ity hetsika ity. Satria liana be amin'ilay cosplay dia mahita ilay personnage bogosy dia mbô sendra manao. Sadi, c'est beau. C'est cool, toujours cool. Tamin'ity aho izay vao nanao cosplay fa je participe toujours. Ho an'ny tapak'andro hariva dia nanome voninahitra manokana ny fotoana ny masovoan'ny Japon eto Madagasikara, Andriamatoa Ajaina Kojiabe, izy izay tsy nanafina ny hafaliany manoloana ny fahitan'ireo tanora malagasy marobe liana ary maharaka ny rivotra vaovao mahakasika ny kolontsaina ny Japon. Tsy nampoiziny ity hetsika ity raha ny lahateny nataony. Est-ce que vous vous amusez bien? Oui, bien. Je ne savais pas que même ici à Madagascar, le manga et animé japonais est aussi populaire. C'est un agréable surprise pour moi. Je suis le nouvel ambassadeur de Japon qui est arrivé il y a à peine 2 semaines. Et c'est déjà formidable de trouver tous qui sont venus aujourd'hui pour s'amuser dans cet événement. Alors, tout d'abord, je voudrais adresser les organisateurs et le président directeur général du Dreaming TV et IBC TV pour cette grande réussite de cet événement. Comme vous le savez, manga japonais fait partie du... ce qu'on appelle soft power du Japon, donc ça fait partie de la culture japonaise. Ce n'est pas peut-être la culture traditionnelle, même si j'ai vu un bus de calligraphie japonais ou origami japonais, ça c'est aussi bien. C'est un phénomène qu'on constate partout dans le monde. Je suis très heureux de découvrir que ici à Madagascar aussi, l'intérêt que vous exprimez à la culture japonaise, y compris le manga. Encore une fois, amusez-vous bien. Et félicitations pour cette grande réussite. Merci beaucoup. Ny filohan'ny fikambanana ARB Andry Raobel sy ny masovo japonais eto Madagasikara no nanolotra ireo lokagoavana ho an'ireo mpifaninana na resy lahatra indrindra tamin'ireo fifaninanana nomanin'ny mpikarakara ny vondrona Dreamina sy ireo mpiara-miasa aminy. Izareo nitondra lokanody kana voasokajy ho mendrika indrindra tamin'ny cosplay izy izay mpankafy tanteraka ny tontolon'ny anime avy any Japon. Le cosplay nataoko izany cosplay any Erza ao anaty fairy tale. Izy moa manana kostiuma be da be va le netiko teo zao le ataraxia izay ny fiovany ao anatin'le anime dia efa nandray anjara foana taloha dia verina nandray anjara indray aho fa ity cosplay nataoko ity izany tena ela be mihitsy n'le izy vao vita fa somary sarotsarotra ohatra ny mazatra moa izany mongamonga hainy tsara mihitsy miexposé an'le zavatra rehetrarehetra momba ny anime a dia mahafinaritra le izy dia enganemba mbola hito foana dia isy édition betsabetsaka. Fotoana nandrasany rehetra fatratra ihany koa ny fisarihana ny tombola azona tapakila mandroso sy miverina ny Japon amin'ny taona ho avy io no isitrahany izay dimaimaim-poana makany ivelany izay. Ho andro andia manaraka dia nampanantena fikarakarana tsara lavitra kokoa hatrany mihoatra ireo izay efa hita teo aloha ny mpikarakara. Mahay tena?
Iza ni nara nao? Aici nao? Anjatony maro ireo fikambanana, akany, rantsana sy sampanasa masina, antokopihira sy fiangonana no mila fanohanana amin'ny karazana tetikasa ataon'izy ireo, ampivoarana ny maha-olona sy ny sehatry ny finoana. Tetikasa mahery ny roanjato no mbola vao atomboka, na efa andalam-panatanterahana, saingy voatery miato na tsy mandeha mihitsy no ny tsy fahampiny hoentimanana. Isandreo ny fanorenana fiangonana ahafahandreo mpiangona manao fotoam-bavaka anatina trano, ao kosa ireo manao ezaka manokana amin'ny fampitaovana. Tonga miakatra aty Antananarivo izy ireo, miantso tolo-tanana na dia anjatony kilometatra aza no ny aviny. Izay izany avy any amin'ny sodam-paritany a, mpona vaovao any Mahajanga izany izay. Eny Amborovia eny misy any Karaobato Amborovia. Fiangonana izay a, vao miforona ao Mahajanga ao. Mangataka tolo-tanana izay aty Antananarivo moa izany a, ny amin'ny ezaka izay ataonay satria manana ezaka fanorenana tranom-piangonana izay. Efa nisy ihany ny ezaka vitan'ny fiangonana izany a, ny tranom-piangonana sy ny ezaka tahaka ny angara izany, ka eo amin'ilay fanorenana ny tranom-piangonana mihitsy mangatahanay fanampiana. Dia Ranjirevana angamba ny mitady fanampiana tato amin'ny ity toerana tany plaza ity, dia efa ao anatin'ny hoe fanorenana sy efa manana fotsavotsaza daholo izany ny ankamaroana. Fa izay koa izany dia hita mihitsiny hoe tena mbola anatin'ilay hoe mila fanampiana satria na ny toerana ampiatsahanay ary, dia hita mihitsiny hoe tsy menjika hotsanin'Andriamanitra satria araka n'izao sary izao angambany a, dia hitantsika fa tsisy tafo. Ary ao anatin'izany koa dia misy ihany ny toerana, fa tena hita mihitsiny hoe toerana tsy menjika hotsanin'Andriamanitra, dia mino aho fa ny sary fotsiny dia efa hitan'ireo mpamatsy vola na ireo mpanohana ny fiangonana hanampiana ny fiangonana tompoko. Ny tenako moa katesista eo amin'ny fiangonana Mastal Louis de Gonzaga Kazongoaika, distrika missionnaira Ambatomanohana, anatin'ny vikaire avaratra moa misy anay a, dia raha ny distrika raha Pazankara moa dia distrika Antsorobe a, eo amin'ny 50 km plus de 50 km mialana Antsorobe izany misy anay, mandeha route secondaire. Dia ny tolo-tanana moa izany a, izay angatahana amin'ny mpiara-monina rehetra ny tsara sitrapo a, dia izay manao ezaka fananganana trano fiangonana, dia mangataka tohana izahay a, na rabola na rapitaovana na rakevitra indrindra moa fa mivavaka ny araka ny devy natao aloha izany a, dia eo amin'ny telopolo tapitrisa eo aloha izany manangana n'ilay vatanenana sy ny resaka tafo a, dia ariary io. Dia izay izany no natao defi a fananganana ny fiangonana io. Dia mahatrano azo azay zao dia tamin'ilay cyclone farany teo ilay batsira iny a, dia efa nitolelalela ny tafo ny ala, fa dia natsangana ihany moa aloha iny satria ilay raina joro a mbola tsy vita, mbola tsisy tafo. Dia iny ihany no fivavahan'ny kristianina ao amin'izao fotoana izao, fa dia izay no nahatongavanay io mba so mahazo anjara nahay tafo loha mba farafaharatra tafo mba vita. Efa nisy tamin'ireo fiangonana sy fikambanana no efa nitondran'ny fikambanana ARB Anjomara sy Rivobaovao ny fanohanany, raha tsy ilaza fa tsy ireo ezaka fanamafisam-peo, fanatontosana rakitsary, fampisehoana ho fitediavam-bola.
noho ny famaroandreo mila fanohanana indrindra no mbola nanekeny Ramatoa Tsanta Robela sy Andro Robela mivady nanome maimaim-pon'ireo toana rehetra ilaina tamin'ny fiantsoan'ireo olona mahalala tanana sy tsara sitrapo mba hitondra ny anjara fanampiny ho an'ireo tena mila izany. Antony nanaovany ity hetsika appel au donateur ity. Tsy fampianarabola dia izay no antony nanantonana nanaovana iny fangatahana tety dia eto sady dia misaotra ny fikambanana RB izay nanao an'izao hetsika izao ahafahanay maneo mba hetahetanay mba hahavitan'ny fiangonanay satria efa tany efa ela niezaka mbola atao efa betsaka dia mbola misy koa nefa mbola betsaka mbola tsy vita dia hiangaviana fanampiana tompoko amin'izay malala tanana izay mahita an'izao fandaharana izao mba ho tonga aminareo ho tahian'Andriamanitra tompoko fa tena mila fanampiana be dia be amin'ny lafiny rehetra satria ny tafo izao no tena maika satria mifavaratra ho avy dia mila tafo ilay fiangonanay dia izao no mahazo anazy dia tena mifampitaovana hafa mbola eo daholy a dia tena mbola mila vola be dia be mihitsiny. Tao anatin'ilay roa andro nipetrahanay teto a izay aloha nino hoe voarayan'ny président Andro Robela ny fangatahana izay napetraka tany aminy a ary maniry ihany koa izahay ho fantatry ny olona izay nandalo teto a sy ho mba handray anjaran'ny fanampiana zany saotra tompoko. Aminay ilaina ilay izy raha aminay zanakampelezana Ambohipeno izao ahy karaha Ambohipeno a tena ilainay satria Ambohipeno a tanàna tsy dia lavitra loatra ny Antananarivo eo amin'ny 20 kilometra hatramialana Antananarivo renivohitra fa ohatrany hoe lavitra ihany izy satria tsy dia ahitana fivoarana be toy ny eto Antananarivo ka amin'izao ahafahanay mamantatra hoe ohatra izao zany zane miaraka amin'ny beso maro a eo Ambohimanarina e karaha Nosody manao fanitahana ho an'ny trano raison social izay mikarakara ny ankizy sahirana io a manome sakafo isan'andro andreo a dia manome fianarana dia izay no anavaozina amin'izao fotoana izao a ahafahana hoe mba manana trano tsara satria e raha mahito trano simby io dia ankoatr'izay anao sale d'œuvre izay tsangambatony fahazato taona sa dia ny manam-pitiavana anao tsona amin'izany a ary indrindraindrindra ny zanaky ny fiangonana ny tena antsoina eto ianareo a zanakampelezana sy ny manam-pitiavana rehetra izay rehetra nandalo tao Anosoa dia tongava mandray ny anjara brikely nareo dia isaorana manokana malala tanana na tsy avy eo Anosoa ary makasitra masondra Jean François Regis Ambatomainty distrika Anambomandry lalana valo amby roapolo kilômetra mialan'ny Meritsiatosotra mandeha Mianatsimo ny atongavanay aty moa tompoko dia mangataka fanampiana amin'ireo izay malala tanana satria manamboatra fiangonana izahay izany hoe ilay fiangonana efa nijoro teo a fa mba hatao ny fanatsarana amin'ny fiangonana io dia ho any rehetra izay malala tanana dia mba hatsona mba hanampy anay hiezaka amin'io a dia hiezaka tafo a azo varavarana tablio ary dalazy mitetibola olaninay amin'izay zavatra rehetra izay a dia telo amby roapolo tapitrisa ariary izay no angatanay fa dia makasitraka mankatelona tompoko. Ny hetsika nanazavana mivantana ny filan'ny fiangonana sy ireo fikambanana isantsokajiny noho ny farana fa mitohy hatramin'ny fanentanan'ireo zanakampielezana olontsotra sy sehatra hafa afaka mitondra fanohanana ara-bola sy ara-pitaovana azy ireo. Ratsirina dia nanomboka ny zoma lasa teo ny fampiratiana nataon'ireo ONG akany sy sampanasa masina tetsy amin'ny plaza Ampefloa anjara ireo fiangonana anivon'ny FFKM sy ireo antokom-pira kosa ny alatsinainy sy ny talata lasa teo. Tahaka izao hita amin'ny sary izao ny iainan'ny mponina etsy Andravoahangy tahorian'ireo orana ny sesy andro vitsivitsy izay. Nanomboka tamin'ny alatsinainy teo no efa nisy rano ity lalana ity raha ny nambaran'ireo mpivarotra. Efa nisy mpiasan'ny kommuna nyserana ihany teny an-toerana androany saingy tsy nahavany olan'ny mponina izany. Dibo-drano tanteraka ny lalana. Voateriny ato tamin'ny asan'ireo mpivarotra ka lasa nitarika posy nampita olona eo amin'ny tiarabe ity ny sasanysasany tamin'izy ireo. Ahitana mpivarotra mirotsaka anaty rano ihany ko amin'iny faritra iny. Izay mpivarotra friperi amin'ny tsena ambany ary ireo zay dia eny rampy
efa tsy omaly izy o lasa mitarika posy manomony sarety zao io dimy arivo no fa nio sarety io dia indraindray ara olona kiray no entina makeny ronjato dia efa mandeha foany zay nyetaetanay zany mba mangataka ny tompony andraikitra mba hijery akaiky an'le zavatra ohatra zao hoe satria tsy mivarotra ihany no tratrany faseranana rehefa ohatra zao le rano be fa nyrehetrarehetra mihitsy ny vahoaka rehetrarehetra mihitsy manomboka tamin'ny inony tamin'ny latsinainy aloha nisy dia nijanona dia tonga ndray ny lakamisy ma zoma maly dia nitoy andro amin'io androany maly arivo dia nitoy izao le izy afaka mivarotra fa le olona tsy maketo aminay satria misy rano maly zao zahay fa tsy mivarotra fa tsy nahalafy mivarotra zany a fa tsisy mividy dia androany koa io mamelatra io dia tsisy mividy nefa ny vady amanjanaka tsy maintsy misakafo ety aminay zany ohatra zao foana rahavahava nio rany raha ohatra hoe herikerika kely ary dia efa tonga dia miakatra be ohatra zao le rano fa mba anaovanay antsoavo amin'ny tompona andraikitsaretsaretsa any ambony any zany mba hijery akaiky an'le toetsavatra misy ety aminay fa tena mijaly be zay mivarotra mbola ao anatin'ny vanim-potoana ny manasara taona isika izao tsy mbola fotoam-pahavaratra izay ifaneseny orana kanefa izao sady no iainany mponina faritra maro ihany koa no efa dibo-drano maly ariva araka ny fampitambavaovy amin'ny sampanampamantatra ny mety ho toetry ny andro dia hikisaka any amin'ny faritra ilany andrefana ny orana tandrifindrahona omaina kosa ny andro eto amin'ny faritra analamanga ho an'ny telo andro manaraka raha ny vinavina hatrany faritra maro no dibo-drano maly nandritriny rotsakorana ora vitsiny rangah iray ihany koa no matiny ilatsahan'ny varatra teo amin'ny lalana manaraka ny fefiloa avy eo amboy manandray soa arebus 163 miazo any ambody voanjo ahitana sorotra sahady fa mbola tsy niomana ny andray ny fotoam-pahavaratra mihitsy ny faritra ivy eto andrenivohitra araka ny hiteny amin'ireny faritra ireny fotoana izao andraisana fepetra sy anokafana ireo tatatra sy lakandrany marobe tsentsina ho fitsinjovana ny fotoam-pahavaratra sy ho fanenana ny isan'ireo traboana ihany koa toy izao noho ny afaran'ny ilay ara-doza taksiany andry potika tsy nisy sondraisina rehefa nifatrarany ity fiarabe nitondra kantonera roa feno vato ity omaly alina tokony ho tamin'ny voalora sy sasany no nitrangan'ny loza teny tsarasaotra toerana efa tsy lavitry nitsony any vato tsy nisy ny ainana foina dia mafy azany fifandonana faratra tamin'ny loa sy tanana ary faritra hafa tamin'ny vatany no nahazo ilayray mpianakaviana mpitondra taksi za koa zany nieritreritra hoe tsy andro fafatesana fotsiny ambon'ny direction io a di vavaka hoe tolory hevitra andriamanitra a tsy haiko fa zay zany nyfaratakatry ny saiko na zay no fanampian'andriamanitra anahy di nilatsaka natory tao ambany seza tao a de zay miandro fotsiny zegny gadonany teo a de ikotaony ery no nandalo teo amin'io parabrisy teo amin'ny lohako teo amin'ny tapony tômôbiliko nanafisaka ny tômôbily loatranyio lalana fidinana no nitrangana ity loza ity araka ny fanazavana dia tsy nafehintsony ny familiana ilay kamion izay nidina hiazo any tsarasaotra ilay taksi kosa nakasisiny nijanona rehefa nahita ny fivilivilian'ilay fiarabe teo ampidinana nitsoaka avy hatrany ny mpamily ilay fiarabe taorin'ny loza androany izy raha ny fanazavana no nionna tamin'ny tompon'ilay taksi niaraka tamin'ny tompony andraikitry ny orinasa iasany naman'le sofera sy le tompona andraikitra tonga teo nampanantenanay hoe hoetohana ny lany rehetra sy fitsaboana de hoe an'olo zany zareo an'olo an'le tômôbila de za zany mangataka amin'zareo mba ho jereny zany zay zavatra satria za olona manambady manjanaka za mamelombady manjanaka ino mba ho fivelomanay siana nefa very a zay koa olona sahirana fa tsy olona manaka tao zay zavatra azo androany ihany no hoaniny andro fa tsisy zavatra hoe tahiry sy any zao zany zao tsy asa firy ihany mandrapasitrana de mangataka ny tompony io kamion sy ny anina an'le orina zany mba atsapateny izy zany hoe tsy hivadika an'izay tenina mpanampitondrany an'le namany tero zay koa zany tsy ilavaniny anazy loza nge tsisy nanao fananina an'le loza kosa aloha na de zany ary tsy hanymetsiny an'le sofera ary tsy hanymetsiny ny zareo fa zava-drehetra zany iny miseho iny lefa tonga ny fisehoana fa zay fotsiny mba engaviko hoe mba jereo aho fa resy ahy
Ankoatra ity dia nivato ity dia lasibatry ny lalana miolaka ihany koa ny fiara mpitatitra olona iray avy any Morondava. Tamin'ny lalam-pirenena fahavito tao Beabombo, kaomunina Andriambilany, distrika Ambatolampy. Olona iray no fantatra fanamony ainy ary 7 no naratra mafy ka manaraka fitsaboana. Nandalo tetezany ity fiara ity ary nifatratra avy hatrany tany anaty rano. Tsy tamin'ny famezivezeny an-tsena intsony ny vola vita ao anatin'ny taona vitsy izay raha ho an'ny eto andrenivohitra manokana. Raha nambarareo mpivarotra dia tsy misy intsony ireo entana mifandanja amin'ny vola madinika ankehitriny, izany hoe tsy misy entana voavidin'ny vola latsaky ny ariary zato intsony eny an-tsena. Misy ihany koa ireo milaza fa tsy misy lanjany intsony mihitsy ity sandam-bola ity ka tsy misy mandray intsony eny anivon'ireo toeram-pivarotany. Tena tsy mampiasa intsony. Le izy tsisy valera tsisy zavatra na 50 taminay moa, le izy koa sarosarotra dia tavina le 50. Ankoatra ny orinasa JIRAMA izay mbola mamerina ireo vola madinika dia isan'ny mbola mametraka vidin'entana mifarana amin'ny 50 ireo toeram-pivarotana lehibe tahaka ireo grande surface. Izy ireo ihany koa nefa dia tsy mamerina intsony ireo vola madinika raha toa ka tsy mitaky izany ny mpanjifa. Ho an'ny mpivarotra sasany dia tsy ny vidin'entana vidiana no olana fa ny vola vy mihitsy no nanjavina tsy misy hamerenana intsony. Antony mahatonga azy ireo anolo ny famerim-bola ho vato mamy na entana hafa takalo n'ilay famerina. Tsisy mandray le famerim-bola vy, tsisy mampiasa sady tsy tonga eto aminay koa ilay izy moa. Misy fa bombo zao ohatra 50 dia tsy maintsy tonga dia 50 ho 500 matsy. Manoloana io dia nanamafy ny banky foiben'ny Madagasikara omaly fa mbola tsy misy ny lalàna manafoana ny fampiasana vola vy eto amin'ny firenena, izay ahitana ny 1 ariary, 2 ariary, 5 ariary, 10 ariary, 20 sy 50 ariary. Mbola manan-kery tanteraka eto amin'ny tanin'ny Madagasikara araka izany ireto karazana vola vy misy eto amintsika ireto. Tafiakatra arivo mahery ny fitambaran'ireo biby dimaty noho ny ahitany mahery vaika nandritra ny 70 no lalovan'ny faritra ny atsinanan'ny kontinanta afrikanina. Voakasika manokana ao anatin'izay i Kenya, isan'ireo avokavoka ara-toekareny ny faritra atsinanan'ny Afrika iny noho ny famaroan'ireo mpizahatany tonga ao aminy hijery ireo karazam-biby. Nilaza ny ministera ny fizahantany kenyanina fa tandindomindoza ireo biby any an-toerana isan'ireo manintona mpizahatany betsaka indrindra ty Afrika. Ahina fatratra ny mety halany tamingana ireo karazam-biby maty ireo. Raha araka ny antotanisa, dia elefanta mahatratra 700 mahery miaraka amin'ny zebra 28.3 ary girafy miisa 20 no isan'ny maty teo anelanelany ny volana febroary sy oktobra tao Kenya fotsiny. La sécheresse a entraîné la mort d'animaux sauvages. Nous avons perdu un total de 512 gnous. 381 zèbres des plaines et 205 de nos éléphants. Certaines parties du Kenya ont connu 4 saisons consécutives de pluies insuffisantes durant les 2 dernières années, avec des conséquences désastreuses. Mandidina ny 50 tapitrisa ireo vahoaka ao Kenya ka ny 4 tapitrisa amin'ireo dia hianjadiny ahitany avokoa ankoatra ireo biby izay maty. La sécheresse a provoqué la mortalité de la faune, principalement des espèces herbivores. Ces décès sont dus à l'épuisement des ressources alimentaires et à la pénurie d'eau. Ankoatra ny efa fisiny fahafatesan'ireo biby ireo, ny olombelona dia tsy misy sakafo ary tsy manana rano noho ny tsy fampiny rotsakorana. Nanomboka ny taona 80 no efa nisedry izay olana ara-toetany sy ara-toetrandro izay i Kenya. Manoloana ny fahafatesan'ireo biby ireo tsikelikely amin'izao fotoana dia fepetra isan'ny noraisin'ny fanjakana any an-toerana ny fanangonana mololo atao tahiri-tsakafo n'ireo biby any amin'ireo faritra arovana. Eo ihany koa nefa ny fampietsehana ny tafika hiandraikitra ny fanomezana sakafo azy ireo.
Manampi trutra kiro ulane fase jandro vun stage amreo ptalnzaza au franca ni fasa irana niro ptsabianku malona ni fpartani aretna bronchiolit mameli roza zakelen entueran. Saka fenovkuro ptalnzaza au franca mzofton uni sapanjaram sa nan fasa la mamba ok ni au corsa iane cetu nu fantaj fats mbulanaitani ti aretini tova pisefun maneptra ni zazakeliti sangi efara maso kakianku. Ireo departamenta frantsay ivelan'ny la France dia efa hipartahan'ny bronchiolita ihany koa toa ny Guyane, Guadeloupe sy ny Martinique. Teo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 23 oktobra dia zaza latsaky ny roa taona mahatratra hatrany amin'ny 700,000 mahery no nandalo tamin'ireo vontsitaitra ao France. Ho an'ny herinandro farany teo dia 700,000 izy ireo no voaterina ampidirina hôpitaly manaraka fitsabony. Noho ny hamaroan'ireo marary de voatery zaraina efitra kely maromaro ny efitra iray nandraisana marary teo aloha. Miantso ireo ray aman-dreny tsy hitondra ny zanana avy hatrany amin'ny hôpitaly ny ministry ny fahasalamana frantsay François Braun fanantona ireo mpitsabo manokana ny fianakaviana mba hialana amin'ny fahafenoan'ireo hôpitaly. Fahita matetika ary mora miparitaka ny tsimokaretina mahatonga ny bronchiolite mikoaka sy sarotra miaina ary mety hitahatra hatrany amin'ny fanenoan'ny tenda rehefa miaina mihitsy ity aretina mamely ny zazakely amin'izao fotoana ity. Manolo-kevitra ny fanantonana toeram-pitsaboana avy hatrany kosa nefa ireo mpitsabo ho an'ny frantsa manokana dia efa tsy azo ekeny intsony ny zava-misy any an-toerana amin'izao fotoana noho ireo mpiasa ny fahasalamana. Hitarainan'izy ireo ny karamato zarizary sy ny fepetra arakasa izay tsy hafahan'izy ireo mamita asa ara-dalàna. Nalarobia lasa teo ireo mpiasa ny fahasalamana misana ny fitsaboana ny ankizy na ny servisy pediatria no nandefa taratasy misokatra ho an'ny filoha frantsay Emmanuel Macron amin'ny tokony andraisan'ny fanjakana fepetra aingana. Efa namoaka vola 700,000 euro ny governemanta ao frantsa mba hanampiana ireo hôpitaly mpanjakana indrindra ho an'ny sampandrara misana ny pediatria. Faitra marobe izao no efa tafaveriny eo an-tanany Ukraine natahoriny valim-panafianana ataon'izy ireo. Mitoetra any ny fizahany ary mikasa ny mbola amerina ireo ampahantany no gazan'i Rosia ao Kherson Ukraine amin'izao. Ankilan'izay, mihamafy ihany koa ny fanafihan'i Rosia. Marobe ireo olontsotra nalefa nateviandarana ny tafika araka ny fampitam-baovao. Mahatratra 5,000 isan'andro ny mponina ao amin'ny faritra fehezin'i Rosia no afindramonina. Fiarovana azy manoloana ny fifandonany miaramila no antony izany araka ny fampitam-baovao avy amin'ny Rosiana. Angatarina nefa no amindrana toerana ireo mponina hoy kosa i Ukraine. Ankilan'izay, mitoetra ny fanafihana tobo famokarana herinaratra ataony Rosia. Ny ainana tiazina tanteraka ireo mponina ukrainiana ny alakamisy lasa teo. Mbola tsy ahitana soritra fitoniana hatreto ny ady eo amin'ny Rosia sy Ukraine ny lazany mbola anamafy toana eo amin'ny fitaovam-pejina aza ny iraka amerikanina tonga tany antoerana.